Anareo ny énervé olo, olo nitouchenareo io, volaniko amizegny, zanaka anazy légionnaire, raha zegny fa nivolagniny taminareo. Vous avez dépassé, vous avez franchi la ligne rouge. Ary raha zegny hain'Andry Rajoelina. Problème n'Andry Rajoelina, ty hetsika Andry Rajoelina, tsy tafihetsika Andry Rajoelina. Nagnino? Izy koa anao fa nihina volan'ny Mamy Ravatomanga Andry Rajoelina, tsy zay nihina, tsy zay vahoaka madiniky nihina volan'ny Mamy Ravatomanga. Fa anareo ao, karaha PM koa zegny. Babanay 70 ans mila hody izy, mila hody izy, zegny volaniko Siteny, responsabilité-nao izy io amizay, ah mitsangana anao, zahavanao moyen karakôry andeha amaizanay médicament babanay ty, io baban'i Madagasikara, niany ty izy baban'i Madagasikara volaniko, fôtony izy nagnano raha à Madagasikara, izy volaniko aminareo zay promotion kotity. Information jiaby avy niany anareo commence mitsangana. Ah, merci aminareo, anareo baka Antananarivo zay volaniko, za tsy miady Antananarivo, za miady Club 48, tsy agneky l'état fédéral io. Niany anareo mitsangana mivolagna aminay marigny raha volagninareo, zay koa tsy adala volaniko e, zay tsy adala. Exemple volaniko aminareo, namezanay, namezako anareo exemple resaka Ethiopie en 1981, Ethiopie maty mosary. En 95, Ethiopie nangataka état fédéral. Niany ty firy Ethiopian Airlines? Firy Ethiopian Airlines? Ah. Zay mbola mankadala, zay mivolagna fa état fédéral tsy mandroso, mahavoa adim-poko, état central mampiady antsika jiaby zio io. Ary tsy borizany jiaby, tsy merina jiaby, tsy côtier jiaby, raha zay tsy tiako volagniny fa le ty le Club 48 ty mampiady atsika volaniko zay, or que izy koa nazotsika état fédéral atsika Madagasikara tsy maintsy mandroso volaniko aminareo zay, fa tsy Madagasikara androso azony assassin ny Andry Rajoely, corruption ny Mamy Ravatomanga. Donc raha volaniko aminareo zay fa pare. Zay fa pare. Mitsangana anareo jiaby frère anaka, frère d'arme anaka jiaby. Raha ty tsy ambelanay karaha ty. Tsy possible eky. Zay tsy hagnano erreur ny kobesy volaniko aminareo, erreur ny kotity, izy tamy place tagny misy olo namadiky izy. Azonareo zay? Anareo jiaby namadiky io. Miaraka amy TGV jiaby io. Milifasa anareo zay koa fa hany. Milifasa anareo jusqu'à dans votre tombe on va vous chercher. Fôtony anareo nitosy olo tsy mety tosegna. Anareo nitosy olo tsy mety tosegna. Ah. Zegny amizay volaniko. Allons écrire l'histoire atsika génération tsika ty, alô tsika andeha hanoratra histoire ny Madagasikara. Tsy Marc Ravalomanana, tsy Hery andeha hampandroso atsika. Histoire andreo fa haitsika koa izy io. Ino diany Marc Ravalomanana en Afrique du Sud izy io. Fa hainy mantsimantsiny raha jiaby io. Fa commence hipoapoaka raha jiaby io. Tsy tena amizay ataondreo marionnette ndreo. Zay nivolaniko tamy Siteny. Zahava direction nao. Zahava olo eranao. Ah. Zay tsy angigny volaniko aminareo zegny ary tsisy olo eky angigny eto. Zay koa fa avy nareo milifasa. Zay fo volaniko aminareo. Ah. Message nataon'ny frère d'armes-naka Percy Fanampera io, izy tsisy zareka ambadika ao. Raha fa mivolagna aminareo zegny. Tsisy zareka ambadika ao. Anareo nitosy olo tsy mety tosegna volaniko zegny. Ary anareo karana aby io volaniko zegny. Ka aza mivolagna fa anareo tsy tianay. Zay magnano izy volaniko, fôtony maromaro karana namanay ao miaraka aminay ary tiandreo raha ataonay. Azonareo zegny? Natoa karanjio mpagnarivo rô a Madagasikara ao, misy antony, misy magnano asa soa, misy magnano asa madio, misy mamono koa karany karaha reo koa. Anareo mankadala zay fa kidnappendreo zanaka karany ty, kidnappendreo azô magnirika zigny izy koa tsy karany. Fô andeha hamono affaire-ny namandreo fôtony hitandreo fa handroso. Exemple zio, azôvy mamono commerce ny karany ao à Diego Suarez exemple, karany boaka Antananarivo. Ireo tsy magneky admettons mahazo dedouanement direct agny à Diego admettons soit Sambava soit Tamatave et tout ça tu vois, mila mandeha amindreo agny antseniky raha jiaby. Eo amizay idirany volaniko aminareo zay dokany importé ao Ambilobe izy amizay mi-livrer olo jiaby ao, izy amizay mihina vola jiaby. Le madiniky le karany magnano asa soa tsy vitany karana amizay a zegny amizay mampanonga raha jiaby hitanareo eo tsisy des fois le karana Diego mahazo sur un ciment volaniko zegny, sur un sac de ciment ireo mi-calcule nalefandreo naboakandreo facture anaka mahazo 2005 soit des fois 2500 francs, soit des fois izy mahazo 1000 francs direct zay matiny karany agny volagnindreo, tu vois, anareo samby anareo fokony e. Donc koragna tsy atao lava Andry Rajoely, raha haiko aminao fo, haiko anao fa mi-prepare valizinao, haiko anareo fa te hilefa anareo jiaby io, satria raha nataonareo fa tsy rariny. Anao tsy nampandroso tanindrazagna Andry Rajoely. Par contre colonel Fanapera izy nampandroso tanindrazagna, niady dahalo izy. Tsy karaha re sasany ao le général bomba tsy hainao raha nataondreo. Tu vois? Mbola olo hafa koa na voatifitry à la place ny général bomba. Mbola olo hafa nangalan'iny général bomba koa tana académie place-ny major de promotion. Fôtony mila atao amindreo agny. Eo tsisy olo magneky eky volaniko aminareo. Basy eky. Un moment donné, zay volaniko, Hitler anaty e. Kadhafi pourtant izy nagnano asa tsara, izy mbola anaty fô. Le matanjaka jiaby naty fa anareo volagna fa anareo hinday hilefa ia. Anareo tsy mahazo milefa. Vola jiaby nangalarinareo io ampodinareo ao à Madagascar. Io volan'ny gasy. Volamena jiaby nangalarinareo. Atsika zio exemple à Madagascar tsisy réserve d'or. Or que tsika misy volamena fôtiny hohanin'i Mamy Ravatomanga et ses cliques volamena jiaby. Zavanareo prison tsika volaniko zay. Zay ny volaniko aboanareo colonel Fanapera. Zay mahay karakôry prison ao. Torture anareo zay tsy mijery. Azonareo zegny? Ha? Tsy haiky mineur, viavy, avo viol apetsaka anareo agnatin'ny prison zay ny volaniko Gaël Bourgas c'est un vendu. Atsika jiaby mila magnano pétition de toute façon. Andeha pétition normalement je crois que ça va passer par la Suisse, porter plainte, atsika hi-porter plainte contre le gouvernement actuel jusqu'à CPI. Jusqu'à CPI atsika hi-porter plainte. Fôtony ireo mamono olo, assassin boka reo, ireo corrompu. Le karany miaraka amindreo jiaby koa ampifoditsika eo. Eo amizay reo magnasary mivolagna, ah izy ka misy grève vakivakinareo rano karany, non c'est à cause de vous. Bonjour, bonjour mon frère. C'est à cause de vous zay mamakimaky raha jiaby fôtony anareo ambela amy tanàna. Azonareo zegny, tu vois? Déjà za tsy d'accord anareo tsy amiagna nationalité malagasy, tu vois? Anareo koa mampandroso tanàna, tokony mahazo. Le problème anareo tellement corrompu, anareo tsy agneky raha zegny sasany, tsy karaha ny jiaby volaniko. Karaha za mivolagna tsy bory zany jiaby, tsy merina jiaby. Ty le petit poignet ty volaniko zegny, le petit poignet ty mila éradiquer-gna, tu vois? Io cancer, io cancer, za miditra agnatin'ny cancer, fôtony ino raha volagnin'olo jiaby teto, réchauffement climatique, izy koa atao base Tuléar io, zava tianao Roberto igny, zava nivadiky direct izy, azonareo zegny nivadiky izy. Olo baka Tuléar izy, zava karakory izy mivadiky fa na voatery fantsofina amin'ny vola. Izy nivolagna attention mampamisy cancer, réchauffement climatique. Ino amizay raha ataondreo? Réchauffement climatique, ireo amizay mandeha agny en Belgique, mandeha mitady. Zay koa no misy mila 24 milliards. Hiady par rapport amy réchauffement climatique. Ils foutent la gueule de qui, ces gens là? Anareo foutent la gueule njovy ma? Ah non, zay ny volaniko fa maromaro olo nivolagna, olobe le traître jiaby. Volaniko aminareo zay, le traître jiaby milifasa anareo, milifasa anareo. Volaniko zay fa raha nataonareo fa dépasse limite, ny dépasse limite. Za tsy ambanimbany anareo, possible anareo amony zay jiaby, tsy magnino zegny, tsy magnino, fôtony destiné tsika jiaby kio tsy maintsy ho faty zay. Volaniko, je préfère mourir pour avoir essayé que de mourir en restant la gueule ouverte mitady hanigny. Allô, atsika efa hanigny ao zay, atsika efa. Non, je suis pas comme ça. Volaniko zay, volaniko, soit vous êtes mon ami, soit vous êtes mon ennemi. Io tsisy a demi mesure zegny, io tsisy demi mesure. État fédéral tsy olo adala, olobenay depuis mitana mila état fédéral io ary mampandroso io. Exemple fa namezako anareo izy io: zavanareo Rwanda, zavanareo Éthiopie, zavanareo Angleterre, zavanareo Canada, tsy mandroso. Même Comore maresatsika mbo tanàna hely mbola magnano état fédéral fo zegny. Anareo mankadala zay fa mampiady azo mampiady izy io, tsy état central mampiady izy io. Anareo mila micommande raha jiaby misy aminay, la vanille zay vonianareo, cacao zay vonianareo, volamena, réserve d'or tsisy a Madagasikara, or que Madagasikara misy volamena zay. Matsoandy za fa mivolagna aminao, ireo tsy agneky raha io, fôtiny tsy andeha eky corruption ndreo io boka, tsy andeha eky asa maloto ataondreo zegny, tsy tiavandreo état fédéral io. Ary Club 48 io mila éradiquena. Volaniko ity, l'ancienne maire ty, ministre de tsy haiko aménagement de territoire izy io, l'ancienne maire maloto be igny, tu vois ce que veut dire? Igny mbola agnatin'ny Club 48 izy, mifinance koa terrorisme aby io, ireo jiaby io. Donc un moment donné, stop, empaka vahoaka izy kambiagna zay ampijalenareo, marary koa ny zay, même zay ivelagna aty mahita namanay marary zay, tegna marary. Fa akory atao zay izy io koa avy agny arretenareo, azovy volagna la place, tsisy olo mivolagna, azovy mavita magnaboaka information, tsisy. Anareo amizay libre chemin nareo, anareo amizay magnano zay raha ty ataonareo. Navoziny anareo, mavoziny anareo resaka état fédéral izy io, hitanareo fa nangala autre chemin izy ty izy io nainandro. État fédéral olo jiaby mivolagna état fédéral, olo jiaby mivolagna état fédéral, jusqu'à Tanarivo mikeky izy io. Za zala borizany, za merina volagniny fa za zala pour état fédéral io e, tanareo zegny drika zay niova mentalité ny sasany. Nagnino volaniko anao ty ova tsao anao amitabitika zay? Non, volagny zay agnabiagna entreprise, volagniny zay samby zay eto Antananarivo tsy mboany mamy Ravatomanga, volagnindreo toa dika zegny toa fa tontolo olo jiaby cerveau ndreo fa nana nazava. Donc stop, Andry Rajoely, raha raiko aminao volaniko zegny, mitsangana anao, mitsangana anao, anao épargné, tu vois ce que veut dire? Aboa prisonnier politique jiaby, aboa prisonnier politique jiaby, aboa tsy haiky mineur prisonnier nareo erany Madagasikara, avoa olonan'olo maventy amizay reo agnatin'ny prison, aboa reo aby zegny, tu seras peut-être épargné. Minimiser hely raha voanao, fais un geste anao izy io fa ambany, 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 ambany. Donc fais un geste, aboa ray aman-dreninay, aboa prisonnier politique jiaby, tsao tsy tonjanao raha ty tsy raha mariky Ravalomanana ty, tsy Andry Rajoely ah. Justement, même asa tsisa moa, tsisa asa zava izy iny jiaby tamin'ny zava secret ny volaniko aminareo zegny, tsisy asa ao Madagasikara, obligé tsy haiko mandeha mamakimaky tragnon'olo, insécurité amizay, obligé tsy haiko mandeha magnano insécurité hafa. Mivolana re aman-dreninay colonel Fanapera, aboanareo fa olo d'expérience, olo ny terrain ary niaraka tamin'ny Kotity. Mbola miady jusqu'à niany. Azony 70 ans masaky miady ao Madagasikara. Adiego fa tsisy e. Olo jiaby fa nangigny. Fa voatefa antsofiny amy vola reo jiaby ao. Ah, fa nangigny olo jiaby ao. Ambilobe tsy regny. Anosibe tsy regny. Zava olo boaka Antsohihy agny mandeha amitsika Anosibe ao, ino raha andeha ataondreo? Mandafo tanindrazana. Anao la banane. Cette fois-ci anao tsy la banane eky. Anao ka ataonay mofo ravigny anao. Ataonay mofo ravigny la bananinao io. Ah. Anao namitika zay. Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. Anao namitika zay la banane. Anao namitika zay. Anao nandafondafo tany, nandravandrava taninay. Jusqu'à olo nafajaza. Misy mama voa crise cardiaque, raha jiaby zegny eny. Maro gasy tsy mahay raha zegny. Fôtony tsy amaizanareo accès à l'information olo. Ya, izy mihina odiny tension, normalement tsy tokony voyage nandesinao zay volagny zanaka anazy. Izy koa misy raha vao babako. Babanay. Ah. Babanay volagniny. Baban'ny Tuleara, baban'ny Madagasikara. Fôtony olo koa fa niaraka tamin'ny Kotity fa babanay koa zegny. Ah. Ary tsy niany izy. Histoire anazy fa tapenareo sur internet, azovy vidéo nazy, archive nazy jiaby, olo mahitry. Ah, anao mampahininy za, sérieux. Io volaniko aminareo, la banane io ataontsika mofo ravigny. Ataontsika mofo ravigny izy. Io tsy mivadiky la banane eky. Ataontsika mofo ravigny izy. Ah. Izy koa amy soleil ataonao tôle firy degré soleil maresaka izy, ambelanao tsy ampiganao rano io, mimana fo io, mimana fo la banane io, mivadiky mofo ravigny volaniko aminareo zegny. Ah non, raha ataonao fa trop, za koa ny énervé zegny volaniko, za tsy hagnano vidéo fa le tension volaniko aminareo zegny tegna raha mila mandinika antseniko boka mizaha karakory raha ty, karakory raha mandalo ty, fa trop, fa tegna trop io. Ah, maire Diego magnano raha andeha fodinareo isaka olo magnano raha tsara, menacenareo afaka andro Christian ny isaka olo tsara ao volaniko zegny. Ny anty tsisy opposant ao, nagnino opposant voatefa antsofiny amy vola sasa na vo 1 million d'ariary ireo fa mamadiky zanakandreo magnano zay, mandafo, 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 mandafo ray aman-dreny. Zay ataondreo karaha nini donia. Ah non, fa trop zay ny volaniko, vidéotsika niany juste comme ça, tegna énervé fa zay ndraiky anareo kaza kivy, anareo kaza kivy fa ady hafa izy ty, ady hafa izy ty. Amboara tsara valizinareo fa anareo ndraiky tsy lefa fa mivolagna aminareo, nareo jiaby TGV io volaniko zegny, mizahava tsara anareo, mizahava tsara anareo fa lera izy ty. Voilà, zegny vidéo-na. Bon week-end à tous. Za koa fa week-end, olo retraité zegny mavita anao mizaha mandiniky a fa tsy hay raha atao mizaha, donc volagniny Zanahary aloha no miady eky avenir any gasy zay ny volaniko. Raha voa namako gasy jiaby mamparary za isaka za mizaha Facebook le matin, za voa fipy tanareo misy fipy zay na namagno tefantsofiny mamy tsy haiko ino vidéo nalefa za tsy haiko avao raha karaha iny. Volaniko taminareo zay tamy coronavirus iny, za nandeha nisamborindreo tagny fa za niambigny fo, za niamby ity niany koa mitosy za volaniko les yeux fermés, volaniko zay kalasinazy ty niany démonteko ampidiriko agnatin'ny vavanazy. A za nangigny fo, za miposy rô tsisy raha nataondreo za, ary za koa tsy nagnambela, ary za koa tsy nagnambela hain'olo aby zegny, za hain'olo aby zegny tanao, za tsy rancunier olo aby zegny nandeha nizaha za après nandeha amy bara tary zay nikoragna fo, za olo tsy rancunier volaniko, fa raha ataonareo karaha io, attention volaniko, tegna attention. Ah oui, ah oui, ah non, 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 franchement olo jiaby re manjeny jiaby des généraux volaniko aminareo zegny, des généraux niady tanàna niany ty i DJ, olo tsy hainao boaka ia mandeha micommande anao olo be 70 ans. Ah oui, mampalahelo zay volaniko, za marary, tsy haiko ny sasany, tsy haiko diaspora sasany, za marary volaniko zay, tegna marary za, tegna marary za volaniko aminareo zay. Voilà, mais namagna. Diego, que ce soit diaspora anao, que ce soit eran'i Madagascar, eran'ny le monde entier, venez avec nous, le combat a commencé. Le combat vient de commencer. Haiko Australie, contrat 35 ans, resaka Base Tuléar io. Sasany volagna ah la France ambadiky, non, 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 non. Cette fois-ci volaniko zay, il faut mettre bien dans le contexte. La France tsy ambadiky zo. Fôtony la France voalohany nivolagna, les intellectuels nikeky zay taty, zay tsy nagneky izy ty volagnindreo tamin'ny hery raha ty fa nandeha. Zay tsy nagneky fa hainay misy conséquence. Raha zay nivolagniny Didier Ratsiraka koa. Ah, cette fois-ci c'est pas la France. Azonareo zegny. Cette fois-ci c'est l'Australie. Ah, or que Madagascar c'est une île. L'Australie, tu vois, c'est une île aussi. En Australie, fôtony fa nataondreo amindreo agny, ndreo ty fa aia angazahoagna vola koa à Madagascar, fôtony Madagascar est libre volaniko zegny. Amaray Madagascar peut devenir plus riche que la France. À condition adositsika olo tsy manjary jiaby. Zay ny volaniko, attention anareo karany. Hainay agnarana anareo jiaby, anareo mamitaka. Tsy karany jiaby ampodiko ndraiky, tsao anareo mivolagna ah tsy tia karany raciste. Non, non, non. Za tamin'ny lycée français namako jiaby karany. Namako karana aby io droit. Ah, même Antananarivo ao misy namako koa karany. Reo mivolagna Joaquim, raha volagninareo jiaby zokibe i Percy, vidéonareo jiaby io tsisy araiky vandy, tsy haiko aia na aiza nazahoanareo information jiaby io volagnindreo fa tsisy araiky vandy. Zay volaniko zay mandiniky. Nagnino exemple volaniko taminazy karaha nany or qu'en Inde rô tsisy raha misy amindreo, rô avy à Madagascar, ils sont devenus le plus riches de la planète ao à Madagascar. Les trois puissances les plus, les trois c'est des karany. Mais izy koa rô magnano asa soa, c'est mes frères. Mais izy koa rô ny finance terroriste, ils sont plus mes frères, ils sont mes ennemis. Ary zegny raha ataony karany sasanao zio. Ah, donc vous êtes dans la chaîne alimentaire. Ah, rongona fitondragna anareo tsy maintsy rong. Bon, je vous appelle basy vidéo naka fôtony misy appel urgent là. Ok, merci. Bon week-end à tous.